Tompokolahy, tompokovavy. Mijoro manoloana anareo ny tenako androany manoloana an'ireto solombavambahoaka ny Madagasikara ireto. Vahotra ny lela, torotoro ny fo mahita ny zavatra mitranga eto amin'ny firenena. Mitaky isika mba hisian'ny demokrasia ary ny faniriantsika dia mba hanjaka eto Madagasikara izany demokrasia izany. Kanefa indrisy, manoloana anareo fianakaviana tompon'ny manjo, mijoro eto izahay ankehitriny, miray fo, miray saina ary miara-ory aminareo noho ny nandozana ny hava-malalantsika. Mahery fo ny firenena izy ireo satria nijoro tamin'ny tsy rariny. Ny teninay dia tsotra. N'inon'inona hevitra tsy mitovy eto amin'ny firenena, tsy ekena ny famonoana ny Malagasy samy Malagasy. N'inon'inona anohanana misy amin'ny vahoaka Malagasy, ny ho velona tsy mba fanaikitra, rano mangotraka tsy mba fisotro. Ny tiako lazaina dia tsotra, tsy ekena ny fampiasana ny hery famoretana amin'ny fitakian'ny Malagasy tompokolahy sy tompokovavy. Fahoriana no atrehintsika ankehitriny. Fiarahamory no mahatonga antsika eto ankehitriny. Noho izany dia miara-miory amin'ny fianakaviana izahay ary mankahery an'izy ireo. Misy fotoana hanginana, misy fotoana hitenenana. Ankehitriny izahay dia tsy misy kabary politika aloha ataontsika androany satria mbola miara-miory isika. Miray fo, miray saina amin'ireo fianakaviana. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy. Masina.